Tsy hanan-java-mahory. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona maro noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy amin'ny Ray. Manonona ny fiadanan'i Jesosy ho amintsika tsirairay avy ny tenako ny Pasteur Johnny Andrianantenaina eto amin'ny fanolorana miaraka amin'ny Pasteur Frédéric Randriamiakatra Tolojanahary. Mitohy hatrany ny fandaharantsika na ny fotoanantsika ilay fotoana izay efa narahanao nandritry ny herinandro vitsivitsy dia androany no tohizanay ny tapany fahadimy sy ny fahenina. Maromaro ny efa niresahantsika fa alohan'ny rehetra rehetra angamba ny Pasitera dia aleo aloha hivavaka isika dia Ho alefantsika ny famintinana ny zavatra lasa rehetra sy ny zavatra efa nambara ka hivavaka ny tenako. Ray ô, mankasitraka ary manome voninahitra, mbola afaka manohy ny fitoriana ny filazantsara, mampahafantatra ny olona ny fahamarinana sy ireo zavatra rehetra tokony ho fantany eo amin'ny fiainana. Za dia mino fa ho tahinao manokana indray ny teninao amin'ity ora sy fotoana mahafinaritra be ity. Misaotra Jesosy ô. Amen. Ya, hiroso ao anatin'ny fandaharana indray tsika amin'ity fotoana ity, Pasteur manolotra ny arahaba ho amintsika rehetra izay manaraka an'izao fandaharana izao ary ho amin'ny namana teknisiana ihany koa. Raha somary manao famerenana kely tsika satria mety misy olona tsy manaraka ny fandaharana fa zao vao tafaraka amintsika dia ilay fanahy ratsy enina na ireo devoly enina izay mitondra tsy fahavanonana eo amin'ny fiainam-pitiavana sy ny tokantrano. na ihany koa ho an'ny olona izay efa eo amin'ny sehatry ny tokantrano, Pasteur Johnny a, dia rava mihitsy, mikorotana, mijaly ao anatin'izay resaka tontolona fanambadiana izay rehefa reto zavatra anankienina ireto no mitranga. Voalohany tamin'izany a, dia niresaka antsika mikasika an'ilay hoe miasa ao anatin'ny toetran'ny olona ilay fanahy ratsy a, niavonavona ireo karazana olona tsy azo iraisa-monina. Ny resahantsika faharoa ny ireo olona efa mifamatotra, mifanaiky fa hiara-dalana, hifanambady, mety efa nisy dingana mihitsy aza nitanterahana, nefa rehefa avy eo dia nisaraka, tao anatin'izay dia nisy teny navoakan'ny andaniny sy ny ankilany, iny ilay hoe ozona avy amin'ny olon-tiana na olona niaraka taminao. Resahantsika fahatelo Pasteur Johnny a, dia ilay teny na ny fanozonana avy any amin'ny ray aman-dreny. Tena manan-kery a, ary misy fiantraikany goavana dia goavana tokoa ireny teny tsy na teny entina fahatezerana, na teny votsibotsotra, teny votsotra, teny entina alahelo avoakan'ny vavan'ny ray aman-dreny. Misy fiantraikany ngeza be amin'ny fiainam-pitiavana sy ny fanangananao tokantrano any aoriana any ireny zavatra ireny. Ny fahefatra izay nijanonantsika ela dia ela ary nahatonga antsika nandray tatitra be dia be, Pasteur, dia ilay tenin'Andriamanitra milaza hoe ianao hifofo vady nefa tsy handry aminy fa olon-kafa ny handry aminy. Niresaka tsika tao anatin'izay mikasika ilay hoe fanamanam-bady. Izy io zany sady maharary mahamenatra satria misy fotoana olom-pady no miseho ao anatin'ilay nofy. Azo nofy. Misy fotoana ihany koa ohatran'ny hoe olona maintimainty, ohatran'ny hoe olona vazaha, ohatran'ny hoe senegaly, ohatran'ny hoe olona ankahalainao tsy tianao maizina, hozy izy ny avy any Ambatondrazaka hoe olona tsy tianao vitana. Tena olona halanao le izy nefa iny mihitsy ny azonao nofy a, Miaraka aminao. miaraka aminao, manala ny akanjonao dia miray ara-nofo ao anatin'izay resaka fanamanam-bady izay. Mifampitohy amin'izay ny pasteur nefa aleo aloha hovakintsika ny tenin'Andriamanitra izay efa voaomana eto anoloantsika. Eny ary, hovakintsika ny tenin'ny Tompo, Jaona voalohany toko fahatelo, andininy fahavalo. Izay manota dia avy amin'ny devoly, satria ny devoly manota hatramin'ny voalohany. Izao no nisehoan'ny Zanak'Andriamanitra, dia handrava ny asana devoly. Izao no nisehoan'ny Zanak'Andriamanitra, dia ny handrava ny asan'ny devoly. Mipetraka tsara ilay zavatra ampianarintsika Pasteur, ary tsika moa izany tsy reraka miteny amin'ny olona manao hoe aza tonga dia mandray ambolony ianao. Fa fakafakao tsara le zavatra resahanay eto hoe zavatra mitombina ve, zavatra misy ve? Raha ozy izy ianao hoe tsy ohatran'ny tsy mety amiko zany a, tsy maninona, tsy manery anao zay hiino ny zavatra ambaranay a, fa fakafakao tsara le izy, alalino tsara. Eto amin'ny teboka fahefatra tsika le mikasika ny resaka fanamanambady pasteur fa ny fahadimy ato anatin'ity resaka tontolo fanahy ratsy, devoly enina mandrava, manakorotana, tsy mahavana tokantrano ity dia anisan'ny mandray anjara toerana be dia be ao anatin'izy io ary mifampitohy amin'ilay resaka fanamanambady dia ny resaka ody fitia, resaka ody fitia. Ny ody ratsy izay entin'ny olona mampanaiky ny olona anankiray mba ho tia azy, misy tovovavy tsaratsara tarehy ary anisan'ny hitantsika foana isan-taona zany ireny karazana hoe ambalavelona, ambalamaty, zay moa le izy zany raha olo ohatran'ny avy any Ambatondrazaka de mahalala tsara, tsy ny ambalavelona ihany no misy fa misy koa ny antsoina hoe ambalamaty. Ny ambalavelona de karazana fanahy ratsy mihetsika izy io, misy fihetsehany eo amin'ny olona anankiray a, eo amin'ny tovovavy, tovovavy moa zany no tena matetika tratran'izy io. Le izy pasteur indraindray a, tsaratsara tarehy le tovovavy de misy tovolahy mety ho sahy, mety tsy ho sahy mamboraka fitia am'le anankiray, de le anankiray koa mety miavonavona na mety manao mety marary de lasa le anankiray a makany am'zay resaka fanompoan-tsampy izay a, makany amina resaka ody fitia. Rehefa avy eo zany a tratran'iny le anankiray a na tonga de miridana mihitsy, miridana tena tsy tana mihitsy zany a, ohatran'ireny olona lasa adala ireny a, de mandeha mihazakazaka mankany am'le olona zay nanao an'izay ody ratsy izay a, na ihany koa manomboka eo de bloqué ny fiainam-pitiavan'iny tovovavy iny na iny tovolahy iny, mihidy tanteraka ze olona retraretra mikitika na miresaka na mitady ho tia an'ilay tovovavy na ilay tovolahy de misy hery manosika azy Pasteur Johnny a, ary de tena hoe mihidy, mihidy ohatran'ireny entana efa lafo ireny, ny entana anankiray rehefa lafo a tsy azonao kitikitina io fa efa manatompo io, efa lafo io, efa voavidy io, de ohatr'izany ny olona anankiray a voafatotra io karazana fanana ody fitia io na io fanahy mamatotra, fanahy mangeja io, ny solution tokana manoloana an'izay resaka hoe herina ody ratsy zay. Ny fahena manko Pasteur raha somary tonga de ampidirintsika de mitohy am'zay resaka ody fitia zay ihany hoe resaka famosaviana, resaka famosaviana. Ny fahefatra fanamanambady a, ny fahadimy a ao am'le resaka ody fitia. Zay zany no anisan'ny mba fampianarana kely atsipy ho amintsika hoe aza de mba miavonavona loatra e. Eo amin'ny fiainana. Ya amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny fiainana, any am-piasana, any am-pianarana, eo anivon'ny Na tsara tarehy aza ianao. Na tsara tarehy ary ianao a, ary na manana ny bika aman'endrika ihany koa zay tena hoe mampiavaka anao amin'ny maro a, tsy tokony hahatonga anao hirehareha zany na hiavonavona na Na hanao hanao tsinontsinona tsinontsinona ny hafa olona. Ya. fa lasa manokatra varavarana lehibe ho amin'ny resaka tontolona ody fitia Amina resaka famosaviana. Misy lehilahy ihany koa tratran'io Pasteur a. Tsy ny tovovavy ihany fa misy tovolahy tena miavona. Misy tovolahy tena manao tsinontsinona ny hafa ary tena mirehareha mihitsy izy, manindritsindry ny hafa mihitsy amin'io sandriny io. Be sandry, tsara tarehy, metisy karana, metisy sinoa, ohatranay zao metisy anaka sady metisy sinoa, sinoa mainty. Fa zay tsy mirehareha am'zany. Fa misy olona zany tena mirehareha mihitsy hoe tena aty aminay le bogosy ity, aty aminay le ohatran'izao, zay manam-pahaizana, zay sy ny sisa sy ny sisa. De eo zany pasteur no anisan'ny lalana anankiray hidiran'ilay fanaratsiana zay mamotika, mandrava. Ary ty zavatra tsy haiko na tsikaritrao ty pasteur, fa ny olona tsara tarehy sahirana miditra ao anatin'ny fanambadiana na tsy matana tokantrano. Fa ny olona antonontonony, za tsy hiteny hoe ratsy, ohatran'ny mora mahazo vady, mahazo tokantrano, fa ny olona tena tsara tarehy, ny olona tena bikana, ary za miresaka aminao zao Lasa basin'arifito ozy ny olona indraindray. Tena henjana be, mahalala misy, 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 fa ny saram-panambadiana, rava tokantrano. Zany hoe le izy zany tena resaka fanahy ratsy mihitsy Pasteur ity zavatra ampianarintsika ity. Ny zavatra misy Pasitera rehefa tafiditra ao anatin'ny vehivavy anankiray na ny lehilahy anankiray izay karazana ody fitia izay alefan'olona dia mikorotana hatramin'ny tokantrano. Tamin'iny volana lasa iny aho dia nihaona tamina vehivavy anankiray efa manana tokantrano, efa niteraka, dia nisy lehilahy fotsiny izany ohatran'ny hoe nikasika azy dia nanaraka an'io lehilahy io izy. Tsy tonga saina. De zay le olana, eo mihitsy mantsy tonga tonga aminy hoe lasa ohatrany hoe zay tian'le lehilahy anaovana anao no anaovany anao. De tena mitaraina le vehivavy hoe za nge hozy pasitera tsy tia an'le lehilahy akory e, fa tena tiako ny vadiko, fa ohatran'ny tratrana fanainga fotsiny zany aho de miainga de makany aminy. De ohatran'ny lasa tia azy, ohatran'ny ohatran'ny hoe misy zavatra tsy hainy zany ao anatiny. Fa isaorana an'Andriamanitra rehefa nanantona izy, nentina amam-bavaka, de ny lasa nisy séparation izy sy le olona. Fa inona ny olana? Nezahan'le lehilahy mihitsy zany ty vehivavy ty hoe ho akorotako ny tokantranonao rehefa tsy miaraka amiko ianao. Ary ho hitanao fa za mihitsy no any an-tokantranonao anakorotana an'io. Zay le mahenjana an'io satria tsy le vehivavy ihany no voa fa le lehilahy nanao an'le ody fitia koa nge pasitera mety efa misy zavatra mahazo azy any. Zany hoe mety efa zay mihitsy ny tenen'le fanahy hoe akorontana io a de samy indray mikorotana. Nefa avy eo tsy hilamina mandrakizay io. Zay moa le fanahy enina manakorotana, mandrava tokantrano. Za miresaka aminao ranabavy hoe hajao le ao anatin'ny tokantrano. Marina be le tenin'ny ray aman-dreny teo hoe mety ho tsara tarehy ianao, manana bika, manana endrika, fa mialà am'le avonavona. Indraindray mety misy olona tena tia amin'ny fo, fa rehefa ianao le miavona, mianjonanjona ohatran'ny hoe tsy te hahalala n'iza n'iza ka za nge tsara, de marina mihitsy le teninao teo pasitera hoe tsy de mahavanona tokantrano, ary ny olana aza tsy hoe tsy mahavanona tokantrano fa lasa ifandimbiasana lehilahy. Le teniko teo pasitera, tsy izy rehetra fa ny ampahany. Ny ampahany. Lasa ifandimbiasan'olona ary, zany hoe lasa tsy mahavanona satria efa tafiditra, tsy mahatazona lehilahy, de zay miaraka de rava, zay miaraka de lava, satria le ody fitia efa namatotra tao, le avonavona tany aloha koa efa namatotra tao. Dikan'izany mila manantona le olona any amin'ny toeram-pivavahana. Ho ivavahana, tena ivavahana, ary io rehefa ivavahana, zay vehivavy zay mivavahana pasitera, fa tena afaka izy, ary nisaraka tamin'le olona, fa tao anatin'izy le niaraka tamin'le olona ary tsy le lehilahy no manome vola, fa le vehivavy indray lasa ohatrany hoe mamatsy an'le, satria rehefa tratran'le ody fitia ianao de tsy tonga saina, zay le henjana be amin'izy. Voasarona tanteraka mihitsy ary marina zay pasitera. Olona maromaro no tratran'izay na tanora na olona efa misehatry ny fanambadiana. Fa le tenin'Andriamanitra novakianao teo mazava tsara hoe izao no isehoan'ny zanak'Andriamanitra handrava ny asan'ny devoly. Ny asan'ny devoly zany tsy resaka hoe, tsika manko zao niresaka hoe aza miavonavona, aza mirehareha, mba mahaiza mifandray aman'olona. Tena ngeza be zany. Ary za koa ary te hiteny amintsika hoe aza de tia manandrakandrana loatra. Fa ny ankamaroan'ny famatorana. mahazo ny olona de miainga avy amin'ny fanandramana. Manandrakandrana de mitsaptsapa hoe andramako aloha ty de tsapaiko aloha ty de jerevako aloha ty. Hitanao zao na re le tanora le tafiditra any amin'ny resaka rongony sy ny rôrô sy ny sigara, za moa tao anatin'ny sigara no nafahan'Andriamanitra, de miainga am'le manandrana izy io pasteur, de ohatr'izany koa le fijangajangana, mijery an'le olona ianao mampirafy, misolosolo lehilahy, misolosolo vehivavy, de ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe be manana fiainana be, feno fifaliana fa ny tena marina mijary mijaly ireny olona ireny ary io a ny fanandramana lasa fahazarana ny fahazarana miteraka fanahy ary ny fanahy miteraka ozona pasteur Johnny de le izy zany a hitanao hoe rehefa misy fakam-panahy eo anoloanao zavatra hitarika anao any am'izany resaka izany de mantsiry e mantsiry fakam-panahy ozy izy ny baiboly fa ray zay misy ndray araka le teninao teo a tsy afaka nandositra le vehivavy fa tena taritiny le le ody fitia mihitsy le hery maizina mihitsy a de na ratsy tarehy ary le lehilahy na na tsy de mety am'le vehivavy ary zany anie zao pasitera ohatra ny baolina tsy miady any zany e. Raha ianao zao no ohatran'ny hoe somary latsaka kely de tokony ianao ny hanome vola satria le vehivavy no tsara tarehy fa le vehivavy sady efa Ananany ny bika, ananany ny ananany ny bika aman'endrika zany a, mbola izy indray no manome vola le lehilahy, zany hoe tena misy famatorana mihitsy, misy fangejana ao anatin'izay, de ny resakitsika de tsotra, ahafantarantsika farany ao anatin'ity teboka ianay ity a, somary hilona be dia be tsika ao anatin'ny resaka tontolona famosaviana, fa tsika aloha zany hijanona eto am'le teboka fahadimy hoe izy io a tena mila délivrance pasteur. Tena mila mivavaka le olona. Ianao zany raha vao tsy mieritreritra hoe hivavaka, hanantona fiangonana, hanantona mpitandrina, hanantona mpiandry, hanantona pasteur, de sarotra be, tsy afaka ao io, tsy afaka ao io. Ary raha sanatian'izany ihany koa ianao ka alaim-panahy hoe ndeha ho any amin'ny fanompoan-tsampy hoe tena izay manko le izy io resaka rapport de force izy io, resaka hery mifanandrina. De raha vao latsaka ambany le olona zany an, de fehezin'le ody ratsy na le fanahy ratsy. Raha miakatra ambony indray nefa izy de izy manorotoro na manapatapaka an'le resaka ody fitia na le hery maizina. Eo zany no mila takatsika ao anatin'le izy. Raha ny fivavahana misy anao ankehitriny somary mantamanta, somary tsy tena mampitombo an'le hery ao anatinao, tsy tena hoe mahatonga anao. hitombo hery sy hanakaiky an'Andriamanitra de mitedava fa be dia be ny fiangonana e, ze mahasoa ny ara-panahinao io a, ze metimety aminao io a, tsy voatery mankaty aminay ianao fa misy fiangonana be dia be ahafahanao mampiakatra an'izay hery ara-panahy aminao zay, fa raha vao mbola any ambanin'ny mpamosavy, zany hoe fivavahana mantamanta, fivavahana mangatsitsiaka, tsy tena ifotorana tsara. Tsy tsy maharesy devoly zany pasteur. Tena tsorintsika. Basy aty fikavana ty a. Tsy maharesy devoly zany. Zay ray. Faharoa ihany koa de araka le tena Andriamanitra novakian'i pasteur Johnny hoe izao no nisehoan'ny zanak'Andriamanitra de ny handrava ny asan'ny devoly. Hoy ny ten'Andriamanitra ihany koa milaza manao hoe tohero ny devoly de handositra anareo izy. Zao famantarana zao ny hanaraka an'izay mino. Hametra tanana amin'ny marary de ho sitrana ny marary. Handroaka demonia de hiala ny demonia. Na Jesosy Kristy aza. Tety ambonin'ny tany dia nandroaka devoly, nanao délivrance. Iza moa tsika? Fiangonana iza ny sahy hanohatra an'izany? Ny modely tsara indrindra ary ny famarinana marina indrindra dia Jesosy sy ny zavatra nataony. Ny dikan'izay, raha nanao délivrance Jesosy, tokony hanao délivrance ny fiangonana. Tsika tsy miresaka anaram-piangonana eto a, baiboly ny resaka eto ary fanafahana. Ka raha tian'ny olona zany pasteur no afaka amin'ireto karazana fanaratsiana, devoly-na mitondra tsy fahavanonana, mitondra korotana, mitondra fanavahana, dia tsy maintsy miditra any amin'ny resaka hoe fivavahana mampatanjaka ara-panahy ary faharoa délivrance Pasteur Johnny. Ny zavatra hazavaiko kely ho antsika tanora araka ny tenin'ny ray aman-dreny teo Pasteur Frédéric hoe mety hoe tsara terrain ianao, manana bika manendrika ianao, mety misy olona tena tia anao fa mety tsy manana an'izay, de mety miavona ianao hoe ah tsy tsy zarana lehilahy ohatr'ireny arô no mety amiko e, nefa le olona tsara koa nge mety tsy ho tia anao fa ny hanimba sy ny handrava anao fotsiny, de eo am'izay pasitera tratran'ilay karazana fanahy le tsy mahavanona tokantrano, tratran'le ody fitia de manomboka mikorotana, fa rehefa mba misy olona zany tena tia anao, io moa pasitera sangisangy zary tena ataoko amin'ny ankohonako rehefa ao anatin'ny tokantrano hoe ndry dada zao nge tsy hoe tonga de beau gosse ta- beau gosse taloha fa rehefa tao anaty ady tsy nivavaka nge de ohatran'ny misy karazana fanahy misarona manaratsy anao zany e, tsy haiko ianao na mijery ny sarinao taloha pasitera, de ohatran'ny hoe tena tsisy ilaivana azy ao mihitsy. De fa rehefa tena tao amin'Andriamanitra, feno herin'Andriamanitra, nanokan-tena ho an'Andriamanitra de miala tsiny zany amin'ny teny an'ity fa am'izao ary na ny tanora ohatran'ny hoe tara zany hoe ohatran'ny beau gosse ny pasitera zany satria misy voninahitr'Andriamanitra. Ny devoly koa moa tsy faly de maniraka fakam-panahy izy mba handravana anao nefa miala maina zany rehefa eo anatrehanao moa. De dikan'izany ry tanora Ry na manana bika na manana endrika rehefa misy olona tena tia amin'ny fitiavana amin'ny fo rehetra, mety tsy resaka ara-materialy fa tena fitiavana de aza mite- aza may vava. Io mantsy tena mahavoa ny tovovavy am'zao ry pasitera, tsy zarana lehilahy zao ve de beau gosse tsy mety am-, marina mety manana bika manana endrika ianao fa iny teny anakiray iny hahatonga ny olona hanao zavatra, sa mety tsy le olona tena tia anao ny hanao zavatra fa any ambadika any hoe mba may vava koa ty vehivavy ty a. Ny olona koa nge rehefa mandre zavatra zay pasitera de mitady hirika hamelezana anao mihitsy e. Fa ilaina zany fehezina, ny tenentsika zany tany amin'ny voalohany resaka vava, fehezina io vava io a, rehefa tsy mety aminao fotsiny de mangina de mipetrapetraka fa olon-dehibe. Ny fotoanantsika efa mandeha pasitera inoako fa. Le izy tam pasitera hamaranantsika azy a amin'ity androany ity a, raha vao mahatsapa tena zany ianao a, na lehilahy na vehivavy na ray aman-dreny na tanora ka misy famatorana, misy olana. Efa maromaro ihany ny zavatra niresahantsika Pasteur a! Niresaka tsika an'le olona le tsy azo iraisa-monina, io zany tsy fanahininao io, tsy fanahininao hoe ianao te hitroatra tampoka de hasiaka tampoka de hiady aman'olona de hifamaly aman'olona de tsy azo iraisa-monina fa misy tontolo ara-panahy ao ambadika ao, na ihany koa nisy olona niaraka taminao de le rava le fiarahanareo samy namoaka vava, misy zavatra ireny, na ianao koa mahatsapa tena hoe ny ray aman-dreninao de karazan'olona manozonozona anao foana, de efa misy zavatra ao ambadik'izany pasteur, ary tsika moa zany miresaka an'le resaka hoe ody fitia zay manjakazaka mihitsy am'izao fotoana izao, fa karazana ody ratsy ataon'ny olona, eo koa le resaka fanamanam-bady, de ny hamaranantsika ny fandaharana androany de hoe raha latsaka ao an-davaka ianao zany ka ao anatina honahona de tsy ianao mihitsy no hanala ny tenanao ao fa tsy maintsy mila mpanafaka ianao, de zay no mahatonga anay mampirisika hoe ndana manantona fiangonana aza misalasala mihitsy a, io karazana asana devoly manakorotana mi-bloquer ny fiainam-pitiavanao io, ianao manambady mba ohatran'ny hoe olona tsara tarehy nefa mijaly am-panambadiana, olona mba manana maha izy azy nefa de tena misotro sy mihinana ranomaso, mikorotana andro aman'alina. Misy olona ange tena manenina tongotra aman-tanana Pasteur Johnny tafiditra ao anatina tokantrano. Ya, hoe nanenina mihitsy aho nanambady an'ity fa ohatr'izao. Ahoana ary izany ahoana? Hivoaka nefa tsy afaka mivoaka intsony. Ka henatr'olona anie izany hoe misara-bady izany e. Ny efa misaraka moa izany ireny tsy tsy ifanomezan-tsiny, efa hoe izay le zavatra misy dia iainana ohatran'ny tongo-bakivaky. Fa ny ao anatiny an, raha mbola azo atao ny tsy misaraka dia tsy misaraka, nefa ilay zavatra atrehana mihamafy. Dia za miteny aminao an, tena mila fanafahana. Zao no nisehoan'ny zanak'Andriamanitra hoy ny baiboly dia ny handrava ny asan'ny devoly. Samia tahin'Andriamanitra tompoko. Tahin'i Jesosy tompoko. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona maro noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny Izy mba hahasitrana.